Nahitana fiakarany be tokoa ireo karazana herisetra fa hitany anaty fitaovan-tserasera nandritra ity fiboana ity raha ny fanazavana nomen'ny ONG io First. Fikambanana iray miany tanora. Nanadiady zato vitsivitsy folo ka hatramin'ny 70 taona izy ireo tao anatin'izay fotoana izay ary nankamaroan'izy ireo dia nahatsikaritra tsy fanarahan-dalàna sy herisetra toy ny fampielezana vaovao tsy marina, ny fanalam-baraka sy ny maro hafa. Tena hoe misy le danger en ligne mandritra n'izay période izay, surtout amin'izao hoe COVID zao a, tena tsapa sy tantanora ny resaka fake news manodidina ny COVID-19 io na manodidina ny zavatra hafa. Dia dimy amby telopolo isan-jato ny tanora no nahatsikaritra an'izay hoe nisy an'izay fake news izay teo amin'ny réseaux sociaux izay nampiasaina. Manarak'izay a, nisy ny resaka hoe opaopa sy ny harcèlement izay teo amin'ny 16% ny teny hoe tratra an'izay, ary ny manarak'izay a resaka fanambakana raiky amby folo isan-jato ny tanora dia laza fa hoe tratra an'izay fanambakana izay nandritra n'izay confinement izay. Anisan'ireo olona efa niaran'ny violence en ligne ireo karazana herisetra fahitany anaty aterineto Jessica. Fanalam-baraka ny nahazo azy ary mafy ny enan'izany raha ny fitantarany. Hatramin'ny etomboan'ny fihiboana moa dia nandany andro fehoe kokoa any anatin'ny tambazotra serasera ny tenany. Nandritra ny confinement aloha normal hoe mitombony le raha iconnectena satria confiné ao an-trano dia tsisy atao, dia eo eo amin'ny 8 à 7 heures. Mafy manao aloha mafy mafy any satria ianao be tonga dia be diaibe ny olona miteniteny anao sy ny ohatra izany a. Ohatra ny matsiako afa-baraka iny ohatra ny hoe ianao ohatra ny hoe tsisy saina sokatra tsy haiko. Zavatra nataoko moa izany hoe désactivé compte a, dia izay dia nanaova compte vaovao. Raha mahakasika ireny fandikan-dalàna anaty fitaovan-tserasera ireny dia mampatsiahy ny lehibe ny sampana miady amin'ny herisetra anaty fitaovan-tserasera eo anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina fa misy ny lalàna izay manameloka azy ireny. Ny famaritana na le hoe définition ny cybercriminalité mihitsy izany a dia efa homeny io lalàna io hoe izay eloka rehetra atao amin'ny fitaovan-tserasera, ka na tany amin'ny fehezan-dalàna famaizana izany ilay izy no hitantsika, kanefa natao tamin'ny raisika ohatra fotsiny satria izay zao mibetsaka hoe atao tamin'ny Facebook a, dia efa cybercriminalité daholo izay voarara tokoa izy io ary mahavoasazy a, misy ny onitra, misy ny sady onitra no fanagadrana. Ny olona nefa raha ny fanazavana trany dia vitsy ireo mametraka fitoriana any ka manjary vitavita ho azy ny ankamaroanyrenyraharaha ireny. Maro tokoa izany no mitaraina amin'izy ireny nefa maro ihany koa ny tsy mametraka fitarainana na fitoriana. Ny zavatra rehetra nefa raha vao fandikan-dalàna io izany ka mitraika any amin'ny tsirairay na le ataontsika hoe particulier dia tokony ny fitoriana ataon'izy ireo ihany a no ahafahana manenjika azy. Mampatsiahy ny tokony hirovana tanora hatrany ny ONG io First. Manandraikitra lehibe amin'izany ireo ray aman-dreny izy ireo. Vitsy amin'izy ireny anefa no mahafehy ireo teknôlôjia vaovao ny serasera. Manao fanadidiny koa moa izay teo aloha teo momba ny hoe fahalalan'ny ray aman-dreny hoe inona ny ataony zanany amin'ny internet, dia hoe tena mahafehy ny atao hoe internet very zareo. Dia ny ankamaroany izany laza hoe tsy mahafehy fa ny zanany mahafehy kokoa an'ilay izy, dia izany hoe tsisy mesure d'accompagnement, tsisy hoe mesure na protection na conseil ataon'zareo amin'ny zanany. Ny ray aman-dreny a manana andraikitra amin'ny protection an'ny zanany.